manimba ny fitondram-panjakana ankehitriny Camille Soriny hoy ny député Georges Androangy manoloan'ny mpanao gazety. Nambarany fa ny ministra Mahafaly Olivier no fosotra ka nahatonga ny fahadiso mpitondram-panjakana teo amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra hatramin'izay izay nampitarazoka ny raharaham-pirenena tahaka izao. Mirabanao ary miraba antsika rehetra izay mijery n'ity fahitalavitra ity télévision malagasy ity tompoko zany hoe ny olona anao passation zany ny olona efa notifié iza moa tokony notifié tokony tribunal administratif notifié le olona fa fantatray fa tsy ho vitan'ny tribunal administratif zay zavatra zay noho ny andraikitra maro zay antsoroany dia ny préfet zay amin'ny chef lieu ny faritany zany no mandefa notification zany amin'ny district tsirairay avy dia anjaran'ny lehibe ny district amin'ny toerana amin'ny notifié le maire zay lany amin'izay fotoana zay vao manomboka les passations zany amin'izay fotoana zay fa mandray fiofanana ihany koa reo maire entrant sy maire sortant satria ny zava-misy matetika tsy mazava ho inona moa zavatra pasena raha izay faharoa koa nandray tsy inspection no atao amin'io sasany mitondra huissier sasany fa passation no atao. Teteziny lalao Ravalomanana ny efitrano lapan'ny tanàna ary nobedesiny avokoa ny ankabeazan'ny mpiasa. Sarotra be mihitsy. Sarotra be zany dia le recensement iny zany zao nefa mba afahanay mahafantatra hoe faritra riananina ohatr'izao ny kisy tena venty tsy izay ihany fa hatramin'ny jiro sy neny amin'ny couloir dia voatsirika avokoa. Teny ampivoany lalao Ravalomanana raha nanontanian'ny mpanao gazety ny kiasika io dian'io dia valibiraingina tahaka izao no azo. Anasa aloha fa mivisity ala mbola atao tsy miresazesaka zany tsy miresazesaka andreo fa manao visity fotsiny. Lalao Ravalomanana efa nahazo fiofanana avy amin'ny vadiny. Tiako le asa misy ny olona tena hoe mahasorena anahy ohatra zavatra vontranga mamazy hoe tsy miteny izy vola 50 000 anety nevis portra azo atao ny mifampiresaka amin'ny zavatra ohatr'izany. 17 tapitrisa mahery izany hoe 7 ny malagasy no tsy manana toeram-pivoahana mendrika sy madio. Avy any Mbomanarina mety amin'ny 67 hectares sika. Eto indray 10 avy any mampiasa ity toeram-pivoahana iombonana ity. Araka ny fanazavan'ny tompona andraikitra eto mahatratra 1000 isan'andro no manjifa eto. Izany hoe na dia tanàna ety afovoan'ny renivohitra azy dia mila toeram-pidiovana iombonana noho ny famaroan'ny mpivezivezy sy ny mponina. Midika izany fa raha ity toeram-pidiovana eto 67 hectares ity fotsiny no mikatona dia olona narivony mety ho voatery mivalan-drano sy manao maloto eny Ankalamanjana sy eran'ny tanàna. Tranga iray izay manam-pirofo fa mbola maro ny ezaka mila tao ampanantonana ny toeram-pidiovana sy ny rano madio azo ampiasaina eny amin'ny fiarahamonina. Saika ny tombo avy eny zany ny volana lohan'ireo mpanjifa tamin'ity volana ity ny volana tamin'ny iray volana ambony zany tsy mbola voarahin'izy ireo dia tamin'ity avokoa ny facture vao tonga teo ampelantanan'ireo mpanjifa. Amin'ny ankapobeny zany na miverina aza ny asan'ny mpiasan-jirama dia mbola sahirakirana ihany ny mpanjifa mahakasika ny hoe vola vaizandray no entina andoavan'ireo jiro izay mitambatra ho amin'ity volana ity. Fandaminana raha teo koa zay mbola tsy fantatra satria raha nanatona tompona andraikitra zay dia tsy nahazo valiteny mahakasika ny hoe manahoana ny fandaminana mahakasika ny fiverenan'ny asan'izy ireo. Tsy maintsy misy foana ny aina avoy na any amin'ny dahalo na any amin'ny mpitandro ny filaminana rehefa misy ny fifandonana amin'ny dahalo hoy ny sekreteram-panjakana miadidy ny gendarmerie. Ny olana mipetraka nefa lazaina fa tsy manaja ny zon'olombelona ny mpitandro filaminana rehefa mahafaty dahalo. Tsy maintsy misy zany atao hoe infraction misy eloka zany ataon'ny olona anankiray dia misy ny fifanandranana ny tena izy amin'izy io tokony ho samborina zareo nefa moa zareo zany mitifitra dia rehefa mitifitra zareo dia tsy maintsy mampiasa ny fitaovana rehetrarehetra any ampelantanany ny mpitandro filaminana isamborana an'ilay olona. Isa 10 amin'izao fotoan'izao ireo zokiolona eto amin'ny ONG Masoandro Mody. Ny 700 amin'izy ireo dia voan'ny Alzheimer avokoa na ilay fahaverezan-tsaina ka atery ny fianakaviany eto ity ivitoerana izay miamanokana ny zokiolona ety Mazoarivo. Raha ny fanazavan'ny filohan'ny fikambanana trany dia tsy tompony tena nitsony ireto zokiolona voan'ny Alzheimer ireto ka voatery arahy maso akaiky hanikalasa vesatra didina azy ka izay no antony anateran'ireo fianakaviany azy ety an-toerana. Vesatra mihitsy vesatra tena mavesatra mihitsy satria azonao izany efa tsy tompony tena nitsony dia zany hoe enao no mandray azy an-tanana tsy mitatana ntsony amin'izay fotoana izay fa tena mandray an-tanana zany hoe enao daholo manao ny rehetrarehetra eo amin'ny toerany.